Dia faly miarahaba antsika hatrany eto am-panarahana ny Météo Malagasy. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana hatrany no anombohantsika ny fotoana. Hitantsika moa izany ny sary dia mbola misy manjaka eto, mbola misy ny dindon'ilay front nandalo taty amintsika. Ny tsioka na alizay manjaka hatrany amin'ny faritra avaratra atsinanana sy aty atsimon'ny Nosy. Malefaka izay tsioka izay aty amin'ny faritra avaratra andrefana sy andrefan'ny Nosy. Marihina fa somary hisy ny onjan-drano vaventy aty amin'ny faritra atsimo Nosy sy ny atsinanan'ny Nosy iray manontolo ho amin'ny rahampitso ka tokony hitandrina mandrakariva ny mpanjono amin'iny faritra atsinanana iray manontolo iny, indrindra ny atsimo Nosy ary koa ny ilany andrefana iray manontolo. Raha mahakasika ny rivotra ihany koa dia somary handrivondrivotra ny andro ny amin'ny faritra avaratry ny Nosy, morontsiraka avaratra andrefana, anelanelan'i Mahajanga sy Analalava, ny indrindra ny atsimon'ny Nosy ihany koa anelanelan'ny Marovato sy Toliara iny, ny antsinanana aty anelanelan'i Mananjary sy Antalaha aty. Dia mafy daholo ny fitsokan-drivotra amin'iny. Eny fa na itsika hatraty afovoan-tany ara dia hahatsapa an'izay rivodrivotra izay indraindray, izany hoe ny faritra avo iray manontolo aty amin'ny faritra ny afovoan-tany na amin'ny avaratra na ny atsimo aty Fianarantsoa aty. Raha ny vinan'ny toetr'andro ary mahakasika ny 26 jona, manorana ny aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo atsinanana iny, Mahazo orana tandrifindrahona izay aty Avatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana izay miaraka amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Somary mandrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Arahana herika izany any Mangoro. Ny any Anjozorobe iny, ny any Manjakandriana, Andramasina, Antanifotsy, Antsirabe, torak'izay koa ny ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania. Ny faritra sisa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Itsika iny koa dia mety mahazo herika ny maraina, mety mandrahona be izay dia misava ny andro dia avy eo mety misy herika indraindray. Ny faritra sisa moa dia maina amin'ny ankapobeny voalaza teo fa misy ny rivodrivotra amin'ny afovoan-tany sy ny any amorontsiraka manodidina an'i Madagasikara. Ny toetr'andro ny tolakandro, manorana Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka tonga hatrany Taolagnaro any, somary mandrahondrahona ny andro ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Iarahana herika aty amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny amin'ny ankapobeny. Ny mahakasika antsika dia mbola misy, mety misy ihany ny rahona indraindray, mety manjombona tampoka, mety misava tampoka. Mahakasika antsika manokana ny rivotra dia mbola mitoetra ihany ho amin'ny tolakandro. Raha mahakasika ny maripana antsika, 11, 12 Antananarivo, raha ny morontsiraka 22 degré celsius ny any Antsiranana any, ny hita aloha dia somary midina be ny any amin'ny atsimon'ny Nosy iny, mahatratra 18 degré celsius ny aty Taolagnaro aty. Raha mahakasika ny mafana indrindra indray, mafana indrindra aty Maevatanàna, Besalampy, Mahajanga, 32 degré celsius. Ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, 20 degré celsius, mbola midina ambany dia ambany ny any amin'ny faritr'i Fianarantsoa iny. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Taolagnaro sy Toliara, 24 sy 28 degré celsius. Raha ny toetr'andro amin'ireo nosy tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara, manorana raha ankotroka ny any Milan, Bangkok, orana tsotra no hiseho any Nairobi any, ny ankoatran'izay dia tsy dia misy ambara firy, maina ny andro ny any La Réunion, ny any Seychelles, ny any Maurice, ny any Comores. Ny any Johannesburg any ary masoandro be no ho tazana any Paris any. Dia izay sy izay no mamarana ny fotoanantsika ary eto am-pamaranana dia mirary antsika sahady hanao ny fety mahafinaritra dia samy ho tratran'ny asaramanitra rahampitso daholo. Veloma tompoko. Veloma!